Riavako malala ho amin'ny tompo ho aminareo mandrakariva ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesoa Kristy tompontsika. Amen. Avereno amin'ny toerany ny toeran'Andriamanitra, avereno amin'ny laoniny ny toeran'Andriamanitra. Zany no asongadina eto amin'ity mofinainantsika anio ity, filazany tsara araka amin'ny Marka 7 andininy voalohany hatramin'ny andininy 7:10. Avereno amin'ny laoniny ny toeran'Andriamanitra. Sarotiny de sarotiny reto fariseo sy mpanoradalàna sasany rehefa nahita ny mpianatry Jesoa ny nakanina tsy ny sasatanana. Amin'izy ireo mantsy dia manana anjara toerana lehibe ny fampianarana voatolotry ny razana. Ny antsoina hoe fampianarana voatolotry ny razana dia ireo fampianarana na lalàna noforonin'ny raby ka tonga manana toerana lehibe noho ny lalàn'Andriamanitra na ny didin'Andriamanitra arak'izay hita amin'ny soratra masina azy. Nisy fotoana ohatra ny izay tsy mankasitraka ny fanasatanana satria fampianarana voatolotry ny razana zany dia nomelohana ka na maty aza izy dia mbola mendrika hotoraham-bato ihany. Entina ilazana amintsika zany fa efa tena ny oaran'ireto jiosy reto mafy mihitsy ny didin'Andriamanitra fa nanangana lalàna vaovao, fomba vaovao ary tenin'Andriamanitra vaovao mihitsy koa aza. Hitantsika eto fa natao zinona ilay didin'Andriamanitra. Hitantsika eo amin'ny didy 10 ny hoe manaja ny rainao sy ny reninao. Fa ny korbana na ny fanaovana ny fananana ho fanatitra ao an'Andriamanitra izay fomba fiasa napetraka no zava-dehibe ka lasa tsy nisy fihetseham-po intsony eo anatrehan'ny fitiavana ny hafa, ny fanaovana ny fanatitra ao an'Andriamanitra. Dia indro nomelohana ireto mpianatry Jesoa izay tsy nanasa tanana raha isakafo, kanefa tsy fantatra izy ireo ny heloka lehibe nataony izay nanafoana ny didin'Andriamanitra. Dia indro hitantsika eto ny fariseo miapanga ny mpianatra ho tsy manaraka ny fampianarana voatolotry ny razana na mandika ny fampianarana voatolotry ny razana, fa Jesosy kosa miapanga azy ireo ho nandika ny didin'Andriamanitra. Ho Jesosy eo amin'ny andininy 9 manao hoe mahafo ny didin'Andriamanitra ianareo ka mitana ny fanaon'ny olona. Ny tena marina efa very asina tanteraka voatakalo fampianarana voatolotry ny razana ny fampianarana ny tenin'Andriamanitra sy ny fiainana ny soratra masina sy ny mpaminana. Indro Jesosy manarina izany ka mamerina amin'ny laoniny ny fiainam-pivavahana ary azo lazaina mihitsy mitondra fanavaozana eo amin'ny fanompon'ny fiangonana, eo amin'ny fanompon'ny kristianina tsiraray avy, eo amin'ny fanompon'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra. Averin'i Jesosy amin'ny laoniny ny lanjan'ny tenin'Andriamanitra izay vao ny fombafomba sy ny lalàna sy ny fitsipika samihafa. Diso repera ny fiangonana raha toa ka tsy ny tenin'Andriamanitra no singa voalohany mibaiko azy. Diso repera ny fiangonana
raha toa ka tsy ny tenin'Andriamanitra no ambony mihoatra noho izay lalàna na izay fombafomba na izay tarazo ao amin'ny fiangonana. Efa nydikevitra nandritra ny fotoana ela fa nielan'ny fiangonana protestanta réformé ny fanorenana ny finoana amin'ny zavatra hafa akoatra ny tenin'Andriamanitra ohatra. Nisy fotoana ny lovatsofina nanakinana finoana nielan'ny fiangonana protestanta zany fa miverina amin'ny tenin'Andriamanitra izy ary tenin'Andriamanitra irery ihany. Zany ny antsoina hoe réforme ary zany ny antsoina hoe fanavaozana. Raha tena te hanavao marina isika ankehitriny, hanavao fiainam-piangonana, hanavao ny fanompon'ny fiangonana, dia andao aloha hiverina amin'ny soratra masina. Inona ny ambaran'ny soratra masina momba ny tranga rehetra izay miseho eo amin'ny fiainan'ny fiangonana? Inona ny ambaran'ny soratra masina momba ny izay rehetra asa heverintsika ho fampandrosoana? Inona no ambaran'ny tenin'Andriamanitra momba ny pratika samy hafa any anatin'ny sampana samy hafa, fikambanana samy hafa misy atsika any? Inona ny ambaran'ny soratra masina momba ireo lalàna samy hafa, ireo fombafomba samy hafa, ireo tarazo samy hafa izay toa mibahan-toerana sy mibaiko ary mamily mihitsy aza ny hasin'ny tenin'Andriamanitra? Ravako malala, avereno amin'ny laoniny ny toeran'Andriamanitra. Aoka Andriamanitra sy ny teniny no loha laharana, izy no lehibe, ka hiondrika eo anatrehany avokoa ny ambiny rehetra. Tsy sanatria isika anindry an'Andriamanitra na hifaninana amin'Andriamanitra na hihevitena ho lehibe no Andriamanitra amin'ny tenintsika na amin'ny asantsika na amin'ny lalàntsika na amin'ny fombatsika. Fomba hitantsika zany, zavatra hitantsika zany amin'ireo fikambanana na fiangonana samy hafa izay ny tenin'ny mpitarika azy toa lehibe sy manan-kery, manana fahefana noho ny tenin'Andriamanitra. Ny baikon'ny mpitarika azy no ambony indrindra. Ry havako, rehefa mivily sy mivoana makany amin'ny lalan-diso ny fiangonana, dia ny tenin'Andriamanitra no mamerina azy ho amin'ny lala mahitsy. Ny lala mahitsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Avereno amin'ny laoniny ary ny toeran'Andriamanitra. Kaoka ho laharana voalohany, tahaka ny nampalarana voalohany teo amin'Andriamanitra ny nanomezan'ny zanany ho famonjena izao tontolo izao. Dia n'Andriamanitra irery any eny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Tompo, misaotra anao zahay, ilay Andriamanitra manitsy, mampianatra, manavao ny fiainan'ny fiangonana, ny fiainam-panomponay, ny fanoloran-tenanay tsiraray avy. Ankehitriny dia resy lahatra izahay fa tsy misy afa-tsy ao aminao rery ihany ny famonjena anay. Ianao ilay efa tianay hatramin'ny voalohany, ilay tianay ho mandrakizay. Mivavakizay ry Andriamanitray mba hiavao ny fiangonanao amin'ny fombany, amin'ny fanao, amin'ny fitsipika, amin'ny fandaminany, amin'ny fanapahan-kevitra rehetra raisiny hifanaraka amin'ny teninao. Dia ataonay, angatahanay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zokonay izany mivavaka izany. Misaotra Tompo. Amen.